Zesta be zany le rain'i Deda ka nanondro an'ny zava-bitany tamin'ny président afrikana. Le lalana kely maimbo kely izy ity sa le téléphérique? De jereo tsara alohan'izy telolahy. De jereo tsara amin'ny zava-bitan'ny tanin'izy telolahy. Kiraha tsy le fozaorana teto raha ohatry tena izy ity ko. Impressionnable amin'ny zavatra maimbo kely. Sady tsy impressionné amin'le fatim-borodamba-tena sy ny vato-tena no tsy impressionné amin'le zavatra maimbo kely maniny vokatry ny T3. Zay va aloha lapory. Anao resaka sérieux tsika. Tamin'ny farany teo a, hitanareo mivoaka ty sary ty a, na ty sary ty a, na ty sary ty. De raha nareo marika de na ny discours-ny Andry Rajoelina tsy ao mihitsiny. Manontany tena za, nadondrona be mihitsy ny ve le direcom an'le Andry Rajoelina sa intention délibérée anapotehana ny image-n'le Andry Rajoelina? Zao zany le izy. Izy dondrombelona T3 zany a, ny teny ale Andry Rajoelina tao anatina réunion de conception hoe tokony asiana miara-makasary miaraka amin'ny 4 mi a le Ilontso amin'izay tia ny vahoaka tenisany. Na ny gasy malagasy normalement constitué aza tsy hanana idée mihitsy hoe akasary miaraka amin'ny 4 mi. Zao fotsiny lohan'le zanany. Tena fantatra izy hoe forcé a maka an'le sary. Tena forcé an'le dada angamba amin'izy hoe tsy meko vola ela raha tsy miara maka sary amin'ny 4 mi. Satria le affaire Imera ty mandripaka ny Ambohimalaza. Mandroso ny fotoana de mandroso ny fotoana. Mihitsy hoe donto be ny olona midirige ny communication le Andry Rajoelina. Reny communication ankala Mialy Rajoelina hoe ha ny zanako foana ny problématique ignominie ignominie. Raha izy mieritreritra sy olona tena misaina, il serve sur le plateau tanana hikapohana anazy. Fahita zao fa tsy mamim-bahoaka tsony pory a, fa tena manao forcing, manaonao fatany fa toy izy pory. Je vais me faire un malin plaisir mihitsy ampiana ny maniny atenisany. Zay fa lol pory a. Ny inauguration téléphérique amin'ny foza de hitantsika daholo ny sary, de hitantsika daholo ny com, de hitantsika daholo ny zao rehetrarehetra, fa zavatra tsy hitantsika. De le foza orana mipaye an'le Andry Rajoelina hilahatra hitaingina téléphérique. Reto ny zareo milahatra ao anatin'ny orana ny foza orana. Nanao mission impossible, tsy nanao descente au rappel, nilahatra ohatry ny maquerelle. Tanarindrina tsirairay avy. Zavatra tena mampime. De io téléphérique io ivoha de 7h à 9h, de 16h à 18h. Tsy mivoha foana zany. 3000 ariary a na 4000 ariary, tsy tadidiko tsony. Rehefa ohatra zao hoe hiakatra zany vidin'ny vary atsasakilao zany. Rehefa hiakatra téléphérique. De zanak'iza no manam-bola? Tsy ny zanaky ny foza milahatra reo a. Ny zanak'ireo faty karana reo sy ireo vazaha reo andeha ho any amin'ny lycée français any Ambatobe. Tadidio fa 600 ariary ny taxi be. Donc ça va rien désengorger du tout ça. Fa ny zavatra ataony fotsiny a de hi-privilégier ny zanaka mpanan-karena. Vidiny foana zany io fa ny zavatra tena mampime de ny vidin'ireo foza orana pour reo 3000 ariary. 3000 ariary ny vidin'ny foza orana. Trajet téléphérique aller. Zay fa lol pour tenisany. Bon, je vais faire cette vidéo en français. Ce jeune homme a décidé de voler du riz, voyez là, pour nourrir ses enfants. C'est-à-dire qu'il n'avait rien à manger chez lui, du coup il est parti voler du riz. Voilà l'état de Madagascar actuellement. C'est dans cet état que les Andry Rajoelina laisse sa population. Les Malgaches meurent de faim sans même avoir vécu une guerre. C'est révoltant. Ça va lolo pour. Fantatrareo hoe 12 taona zany tonga taty andafy eto de andeha hanao ski satria zay anatina fianarana zanazana-panampanakara daholo a villanay koa moa villana mpanakarena Ruelle Malmaison, de misy classe de ski indray tous les ans, indraindray tous les 2 ans, de za mbola tsy nanao ski mihitsy ny hatramin'izay niainako tamin'izany. Fa hitanareo le mijery télé reny, le mijery Jeux olympiques na sport d'hiver zay moa tany Morzine sy tany Avoriaz no manao ski any amin'ny fanaovana an'le izy, de nalefandrareo tanatina groupe a groupe-n'olona mahay miski zany afloko tsy nananako. Anareo za manana esprit de compétition enjana be, zesta be daholo ny sanabazaka rehetra amin'ny ski de manao course kobonareo hoe za tsy faran'izany tsy eny ambony farany ambonin'le montagne hatreny a la colline hatraty amin'ny farany ambany aty ny olona rehetrarehetra manao slalom, hitanareo manao zao ny anahy nalefako tout droit, de avy eo tena nidina be, de pareil za freine ohatry ny tamin'ny télé. Iza le prof de sport nga ianao efa nanao ski a? Za vao voalohany zao any manao ski. Matahotra ny hafatesako pory mihitsy. Zao za mandiny tena de izy ke raha tamin'ireny za tsy maty a. Tsy ho faty pory tsony e. Zay malao ny lapory. Beaucoup de copines ont voulu que je fasse une vidéo sur l'avenue de la SADC à Madagascar. Et en fait, j'ai pas voulu faire. Et je vais vous expliquer pourquoi. Parce que la plupart de tous ces pays africains membres de la SADC ont des présidents qui sont à la solde de la France. C'est-à-dire qui ne servent pas leur pays. Donc, on m'a demandé d'interpeller tel président, tel président. Non, non, non. Pas ces présidents-là, justement. Voilà pourquoi je n'ai pas fait de vidéo pour interpeller les présidents africains de la SADC à faire quoi que ce soit. Si je dois interpeller des présidents, ce sont les présidents du Niger ou encore du Burkina Faso ou encore du Mali, mais certainement pas les membres de la SADC. Parce que ces présidents membres de la SADC ont tous le même profil, des pantins à la solde de la France, qui ne servent pas le peuple. Donc, non merci. Regardez juste, est-ce qu'un seul de ces présidents s'est indigné de la situation dont Madagascar se trouve actuellement? Non, pas du tout. Donc, c'est pas la peine de chercher de l'aide auprès de ce genre de président. C'est pas alors là pour rien. Misy manimanina be amin'ny vidéo an'ny vavany sy ny tavany de androantsika anao azy ny vavany. Ampanginy io motraotra moloporo io. Za fory zany no tena zavatra matsiro indrindra eto an-tany kidindreny ity déjà. Fa apetraka antsika izay aloha ny tavany. Ny tavany. Manao an'le position mitady katalina be mihitsiny a. Kiala grateny ana. Kialangitsy omeko anao anie ny lataka. Kialangitsy raha toy ianao misamaka. Kialangitsy amboariko ny forinao foana e. Yeah. Tele lafiko e, tsitsatsitsafiko e. Ampidirako ny tanako manontolo. Nono be tena io nonoko tsy tsako tsy avelako raha tsy mitsonika ronono. Tapory be tena hosotasitako. Avelako raha tsy mitsonika le ranom-pory. Tsy amelako pory raha tsy fisaka. Molopory tena ho tsetsatsetsafo. Amelako pory raha tsy tonga pory. Le vavapory tena ny sisiako tabory. Tsy amelako pory raha tsy feno pory. Kialangitsy omeko anao any e ny lataka. Zay fa aloha ny lapory. Taraina le Gaël Borja hoe nahazo menace de mort, fa zay moa impiry mahazo menace de mort fa mitsangana pory foana. Manomboka mitsasaka angamba ny Journaliste Sans Frontières pory. Zay fa aloha ny lapory e. Misy mbola tsy mahatakatra ny enjeu politique sy international ary mondial ao Madagasikara satria mbola kely loatra le fomba fisainana. Tsy mahatakatra. Na dia ezako raha miezaka be aho a, mampianatra, miezaka be aho manondro, miezaka be mihitsiny a, fa misy mbola dondro tay be. Normal kosa izy raha hitaraina, les seuls sur le terrain. De aloha iny izy valiana tena valiana tsara sy valiana tsotra. Théo Rakotovao est seul sur le terrain. Reny ny journaliste tokony ho soutenevana. Fa tsy Gaël Borja qui travaille pour France 5 TV5 Monde. Elia est seul sur le terrain aussi. Devant la base Tuléar. TV5 Monde a mi-défendre ny intérêt amin'ny vazaha fotsiny. Reo a, raha nareo mahita reportage de tsy maintsy hoe rehefa tsy manafanarakaraka amin'ny frantsay le président de atao manine manina. De rehefa manomboka mafana ny sezan'le Andry Rajoelina zay izy vao mivoaka. Fa tamin'ireny élection présidentielle reny le izy mivoaka. Voaka ve izy? Tam'le Roberto Carlos a andeha hanorony zava-marina mivoaka ve izy? Non. Mivoaka ve izy tamin'ny ady reny a? Présidente de l'Assemblée nationale tamin'izany tsy mivoaka izy. Be ny liste ary maro be ny lisitra ary ny tonga ny fomba nahatongavany teo amin'io zavatra io koa mbola zavatra hafa koa. Tsy olona mi-défendre ny intérêt amin'ny malagasy mihitsy le Gaël Borja fa mi-défendre ny intérêt amin'ny vazaha. Efa fantatra ny vazaha fa efa manomboka mafana ny ao. Efa manomboka hiala le Andry Rajoelina io. Tsy maintsy izy a mametraka ny pion-any. Satria le andro io a tsy hijanona ela io fa manomboka mangotraka ny vahoaka. Efa hitantsika tsara mihitsy hoe mangotraka ny vahoaka. Tamin'ireny raha latsaka tamin'ny Roberto Carlos ireny a izy mihitsy ny ara niembotra. Donc je soutiens des journalistes fa izy tsy anisan'le journaliste soutenevako satria fantako mihitsy hoe à la solde de la France de la France izy zany nametraka ny le Andry Rajoelina tamin'ny pouvoir any teo tsy le raha France. Tout ce qui est Médias sans frontières et tout le tralala là, vazaha, organisation vazaha. Ny intérêt aloha no voalohany indrindra. Raha takatrinareo zay hoe ny intérêt an'ireo aloha no voalohany indrindra, de ngamba misy pas kely a ivoarana zay fa alao lapory.